Hiaraka hivavaka ary tsika. Jehovah Andriamanitra Ray masina tsara indrindra any an-danitra ô. Ianao no nahary ny ranomasina sy ny tany maina. Ianao no nahary ny zavatra rehetra, Jehovah ô. Miantso ny anaranao ny mpanomponao. Miantso ny anaranao fa hoy ianao hoe, Manatona aho ianao Jesosy, izay miasa fatratra sy mavesatretana fa zaho hanome anareo fitsaharana ho an'ny fanahinareo. Jesosy, ho entiko am-bavaka izany teny izany mba ho fitahiana na mivoaka na miditra ny tsirairay avy eo an-tokantrano Jesosy. Andriamanitro, apetrako feno eo am-pelatananao. Noho ny amin'ny teny fikasana fa tsy miverina any aminao Jesosy ny tenao raha tsy mahatoa sy mahatanteraka ny tenao fa tahaka ny ranonorana izay alefa avy any amin'ny lanitra mankaty amin'ny tany ka mahavoty ny tany hay dia tahaka izany Jesosy hahatanteraka ny tenao koa apetrako feno am-pelatananao Jesosy Tompo ny vavaka amin'izao fotoana amin'izao maraina izao mba ho eo an-tananao ny fiainan'ny tsirairay avy Tompo ô dia misaotra betsaka e satria efa nahatosina tanteraka ny teny fikasana rehetra amin'ny anaran'i Jesosy nanandratako izao vavaka izao Aleloia Hosana Amen.